Ankafaliana trano tomboky lasy tomboky vavy ny tsidina ny tokantrano amin'izao asabotsy atoandro izao ny fandarana journal de l'économie no arahinao. Ato anatin'ny tapany voalohany narahinao ireo vaovao nisongadina eo amin'ny lafiny toe-karena nandritry ny herinandro iny ao anatin'ny tapany faharoa kosa dia andray vahintsika amin'ny tian'io ity Andriamatoa Rivo Lalabezaka tompona andraikitra avy anivo ny Observatoire du Riz. Idirantsika avy hatrany ny tapany voalohany amin'izao fandaharana izao ny vidianan'ireo Airbus A340-300 roa ny nametrahana raha sy nametrahana ny rafitra informatika ny ireo capitalisation na ny fampitomboana ny petrabola natao tao amin'ny orinasa pitaterana Air Madagascar tamin'ny taona 2024 raha nambara ny Italia arabaritra ity orinasa ity. Ny tontolo ampiasan'ireo fiaramanidina ireo eto Madagasikara no mahasimba vetivety azy ireo raha ny fanazavana azo hatrany hatreto aloha izany tsy nitondra fivoarana arak'izay nandrasana ny fanampiana reny volany Air Madagascar fiaramanidina roa no kasaina afarana hatramin'ny faran'ity taona ity. Fanadediny. Fividianana Airbus A340-300 miisa roa efa niasa tany ivelany no fanarenana nataon'ireo mpitantana ny Air Madagascar tamin'ny taona 2024. Ny vola lany amin'ny fividianana solika sy ireo kojakoja ilaina amin'ny fanamboarana ireo fiaramanidina simba no tena isan'ny nambotry ity orinasa mpanjakana ity raha nambara ny Italia arabaritra androany. Ireo fotodrafitra samisy eto Madagasikara izay tsy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena no antony mahasimba vetivety ireo fiaramanidina ireo. Ohatra no raisiny tamin'izany ny seranam-piaramanidina maro antsetra izay mahapotika ny kojakoja-piaramanidina mialohan'ny fepotona tokony haretany. Maro ny miova tao anatin'ilay récapitalisation satria tao anatin'izay ohatra nampidirana andreo Airbus A340 tao anatin'ny flotte izay nanatsara ny atao hoe service à bord satria efa antitrantitra ihany le Boeing 767 taloha dia le Airbus moderna kokoa ny ao anatin'izay koa ny investissement zay tsy voatery ho hita maso satria misy système informatique goavana be ampiasain'ny compagnie mampandeha azy ao anatiny fotsiny zany reny fa maro zany no zavatra voakasika na dia tsy voatery hita maso izy. Ahafahana manarina orinasa iray ny fanaovana n'ireo capitalisation na ny fampitomboana ny petrabola raha ny fanazavany ny pahy toe-karena raha toa ka fivarotana ampahany amin'ny petrabola no atao izarana ny andraikitra amin'ny fitantanana ilay orinasa. Olana zany teo amin'le caisse na les comptes de résultat an'le société anankiray ka mila redressement izy mba ahafahana manao investissement ka ho an'ny Air Mad manokana angamba dia raha ny fijeriko azy tokony ho révisena mihitsy le hoe option de participation teo ny action zay hoentina mampandroso ny Air Madagascar ahafahan'ny actionnaire rehetrarehetra ao anatiny na ny majoritaire na ny minoritaire mametraka indicateur de performance vaovao ao anivon'ny société zany mba ahafahana mampandroso an'le société ho an'ny mpiasa zany ary indrindra ho an'ny mpanjifa ihany koa. Raha ny zava-misy amin'ny kompania Air Madagascar amin'izao anefa mbola voarara tsy afaka misidina ny abakabaka Europeana ny iray amin'ireo fiaramanidina Airbus ireo noho i Madagasikara mbola amin'ny lisitra be. Eo ihany koa ny tsy fahatombanana eo amin'ireo sidina izay voatery ahemitra lava noho ny fahasimban'ny fiaramanidina. Mbola mikasa ny hanafatra fiaramanidina hafa indray anefa izy ireo amin'ity taona ity. Mbola voatazona aloha ny Air Madagascar ary mbola manana ny certification IOSA izy mbola manana ny part 145 izy mbola afaka manidina eran'izao tontolo izao izy zay aloha zany no vita hatramin'izay ka hatramin'izao fa rehefa tsaratsara kokoa ny condition dia intsika no miezaka manatombo ny fréquence manova an'ireo avion roa zay efa misy anankiroa tokony ovana hatramin'ny faran'ny taona dia mety tsara andro manalina zany amin'ny qualité de service. Tsy nandeha araky ny tokony ho izy ve ny fitsirina mialoha mba ho fiaramanidina tsy hahafaty antoka no novidiana tamin'ny taona 2024. Tsy tao anaty kajy ihany koa ve ny fikojakojana araky ny tokony ho izy ireo fiaramanidina ireo nisoroana ny faty antoka ankehitriny manoloan'izany mazava fa tsy vahaolana ho an'ny kompania pitaterana Air Madagascar ny fividianana fiaramanidina Airbus izay nampitombo ny fandaniana amin'ny fanamboarana ankehitriny nefa efa niteraka trosa noho ny findramam-bola tamin'ny fotoana nividianana azy.
Vaovao mahakasika ny fitantanam-bolam-panjakana eo am-pamaranana ny famolavolana ny lalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana sy mpantsina ho an'ny taona 2024 ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola raha nambara ny minisitra. Ny fifandraisan-dahatra natao tamin'ireo mpamatsy vola no anton'izao fahatarana izao raha nambara ny hatrany. Misy kosa nefa ny fepetra noraisina amin'ny fampiasam-bola ilaina maika eny anivon'ireo ministera sy andrim-panjakana. Nisy ny fampiofanana mahakasika ny fitantanan'ireo fananam-panjakana eny anivon'ireo ministera sy ireo ratsamangaikany nanomboka omaly. Fanatetiny. 5 amin'ireo ministera sy andrim-panjakana misy araky amin'ny 10 eto Madagasikara ihany no mahavita manamarina na nampiasan'ireo volam-panjakana araka ny tokony ho izy. Araka ny voafaritry ny lalàna velona, tsy maintsy voamarina ny antony nampiasana sy ny olona nampiasa ny volam-bahoaka izay mivoaka avy eo amin'ny kitapom-bolam-panjakana tantany ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Tsy fahampiny ny fahaiza-manao eo amin'ireo sapan-draharam-panjakana no nambaran'ny ministry ny vola sy ny teti-bola fa antony tsy ahafahana mampangarahara ny fampiasana ny volam-panjakana. Nisy arak'izany ny fampiofanana nomen'ireo mpiasa eo anivon'ireo sapan-draharam-panjakana ireo izay atao androany sy rahampitso. Isy ny fepetra amin'ny fanaraha-maso aorian'izao fiofanana izao. Fanarahana an'izy zany raha ohatra ka tsy vita ilay izy, raha ohatra zany tsika maka service anankiray ka ny service anankiray nividy ordinateur ohatra tamin'ny herintaona ka tsy hita tsara ny fomba fiteny zany traçabilité miaratsy ny teny baika ao anatin'ny comptabilité matière dia raha amin'ny titontiza hividy zavatra dia tsy afaka mividy zavatra izy raha tsy hita mazava tsara hoe lasa izy izy toa izy amin'ny tantana azy. Mahakasika ny lalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana sy mpantsina kosa eo am-pamaranana ny famolavolana izany ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola amin'izao fotoana izao raha nambara ny minisitra androany. Hatreto fanampiana mivantana hatramin'ny 50 tapitrisa dolara no nandrasana mba hampidirana azy ao anatin'io lalàna io. Nisy kosa nefa ny fepetra manokana noraisina ho an'ireo fampiasam-bola maika eny anivon'ireo ministera sy andrim-panjakana toy ny karaman'ny mpiasam-panjakana sy ny vatsim-pianaran'ny mpianatra. Mbola teo ny fandrarana ny négociation miaraka amin'ny mpamatsy vola ivelany dia misy ny fanomanana miaraka amin'ny ministera izay tokony atao araka ny resahako tary amin'ny douane dia nanao conférence budgétaire izahay ary nisy koa ny fiaonana tamin'ny setra tsy miakina. Ny mandrapavita izy misy fepetra apetraka zany efa fomba fanao ilay izy amin'ny fireneny rehetra eran'izao tontolo izao fa tsy eto Madagasikara ihany mandrapalany an'ilay loi de finances rectificative dia misy fepetrapetraka mba ahafahan'ny ministera ny andrim-panjakana miasa ara-dalàna tsy hoe koa hoe mijanona tanteraka ny budget mijanona ilay izy fa misy izay laharam-pamena ka hita ministera fa maika dia tsy maintsy sokafana ilay izy ahafahana manao ilay izy. Ankoatra ny famatsim-bola mivantana avy amin'ireo mpamatsy vola mahazatra, isan'ny fantatra fa hamatsy vola ho an'ny sehatra tsy miankina hatramin'ny 400 tapitrisa dolara i Afrika Atsimo. Tsy maintsy ampidirina ao anatin'ny lalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana sy mpantsina kosa izay famatsim-bola rehetra mandalo amin'ny fanjakana. Amaranantsika ny tapany voalohany amin'izao fandarana journal de l'économie izao. Efa voarain'ireo mpanjifa manana petrabola eo anivon'ny banky BICM ny ampahany voalohany amin'ny petrabolan'izy ireo amin'ity banky ity. Mbola andrasana kosa nefa ny ampahany faharoa sy fahatelo. Tsy fantatra izay olona namerina ny volan'ireo mpanjifa ireo raha nambara ny filohan'ny fikambanana. Nitondra fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana kosa nefa izy ireo. Fanatetiny. Ny 17 jona farany taona nanomboka nahazo ny ampahany amin'ny petrabolany tao amin'ny banky BICM ireo mpanjifa misa 904 mahatratra 300 io ampahany voalohany ny fanarahan'izy ireo tamin'ny liquidateur ny fandray tamin'izy ireo mivantana. Raha tsy ahiviny mahatratra 10 miliara ariary ny fitambaran'ny volan'ireo olon-tsotra manana petrabola ao amin'ny BICM. Mbola manana fahazoany 100 ny volany ihany anefa ireo mpanjifa. Raha 3 millions zany no eo amin'ny 3 millions zany volam-potana dia ny premier tranche voaraiko zany zao eo amin'ny 900 000 dia efa nametoky izy tamin'ny alalan'ilay relevé bancaire hoe hoalohany amin'ny totalité ilay izy zany fa hoalohany amin'ny hoe ataony tranche zany dia izay moa zany efa mifampidinenay teto hoe le fomba andoavany azy aloha zany tsy dia mbola tsy hoe nasianay olana hatreto fa hoe le any amin'ny farany zany hoe ho azo amin'ny 100% zany amin'ny totalité izay zany no ho andrasanay mpikambana rehetrarehetra eto zany. Mifanelanelana ray volana ny fantatra fa andoavan'ireo ampahany telo ireo. Andrasana afaka 10 andro araka izany ny ampahany faharoa izay mbola tsy voafaritra hoe firy isan-jato ny petrabola.
tsy voafaritra marina ihany koa izay olona nandony volan'ireto mpanjifan'ny PICM ireto. Ny fitondram-panjakana no nitondran'izy ireo fisaorana androany. Ny information aloha eo am-pelatananay dia mazava be. Rehefa nakatona le banka dia ny liquidateur no interlocuteur anay voalohany. Dia ny liquidateur zany no fampiresaka taminay hatramin'izay ka hatramin'izao. Zay zany tsy fantatra, tsy manana information zay any ambadika any zay hoe iza no nandohan'le vola fa rehefa nitaky zay dia amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana ny takiana an'le izy. Dia eto zany zay dia mamerina ny fisaorana ny fitondram-panjakana rehefa ohatra ka namaly an'izay fitakiana izay izy. Ny talen'ny kabinetra ny fiadidinan'ny Repoblika Henri Raparinjaka no niaona tamin'ny solotenan'ireo mpanjifa ny 2020 May farany teo nananganana ny komity teknika ny sana ny famahana ny olan'ny mpanjifan'ny PICM. Miandry amin'ny 17 ny volana Jolay ho avy izao indray arak'izany ireo mpanjifa ny PICM ireo. Raha tsy ahiviny tamin'ny 17 ny volana Aprily teo no nikatona ny banky PICM. Araka ny fanambaranao tena mpiandohana dia manambahiny hatrany isika isaky ny asabotsy tahaka izao amin'ny ity anio ity ary dia ny mahakasika ny vidim-bary no resana eto amin'ny fandarana Journal de l'économie vahintsika amin'ny ity anio ity. Andriamatoa Rivo Lalabezaka izay tompona andraikitra avy anivo ny Observatoire du Riz. Miarabanao tompoko. Miarabanao ihany ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ity fandarana eto amin'ny fahitalavitra Coltivé ity. Fantanina voalohany hatrano an'Andriamatoa Rivo Lalabezaka izay mpanaramaso ny vidim-bary eto Madagasikara. Nanahoana ny vidim-bary teto Madagasikara tato anatin'ny 9 volana efa ho 7 volana zany voalohany tamin'ity taona 2024 ity. Sotra tompoko fampatsahivana kely aloha raha araka ny fantatsika tamin'ny taona 2024 dia nisy fiainana zany ny voka-bary teto Madagasikara. Raha nanodidina ny efatra tapitrisa taona sasany teo zany hoe 10 minitra efatra tapitrisa teo ny voka-bary tamin'ny taona 2024 dia tafidina latsaky ny efatra tapitrisa taona zany tamin'ny taona 2024. Vokatra izay dia somary niakatra ny vidim-bary zany ary nanomboka ny fararano 2024 zany hoe ny volana Jolay tanoany dia efa nanomboka izany fiakaran'ny vidim-bary zany. Raha ny tokony izy manko dia ny volana Septambra zany no manomboka miakatra ny vidim-bary eto Madagasikara. Nitohy hatrany fiakaran'ny vidim-bary ary nahatratra manodididina ny 700,000 zany ny iray kilony vary tamin'ny volana Janoary 2024. Salany eo anivon'ny firenena io. Ny tany amin'ny faritra avaratra toy ny Mahajanga sy Atsiranana, ny faritra Savasy ireo toerana sarodalana toy ny Befotaka moa dia efa tafiakatra ny ohatran'ny 500,000 zany ny vidim-bary tamin'ny volana Janoary io. Io volana Janoary ihany nefa dia nanomboka nidina ny vidim-bary ary ny avrily 2024 dia efa tafalatsaka tany ambanin'ny vidiny tamin'ny taona lasa zany hoe raha oharina tamin'ny volana avrily 2024. Ary amin'izao faran'ny volana Jona teo dia efa any amin'ny 900,000 zao ny vidin'ny akotry zany hoe latsaka 70 raha oharina tamin'ny vidiny tamin'ny faran'ny volana tamin'ny taona lasa. 100,000 kosa ny vary gasy zany ary 200,000 makalioka izay vidin'izay raha amin'ny vary vokatra eto toerana zany dia latsaka 100 raha mihoatra ny amin'ny vidiny tamin'ny taona lasa ary ny vary nafarana kosa dia manodididina ny 200,000 eo izay latsaka 10,000 ariary raha oharina tamin'ny vidiny tamin'ny taona lasa zany. Inona kosa tompoko no antony nampahatonga an'izay hoe fiakarana sy fidina ny vidim-bary izay? Voalohany indrindra aloha misy antony maro zany mety nahatonga izay. Teo aloha zany fidinan'ny vokatra izay vokatry ny fisian'ny haintany moa tamin'ny taona lasa zany sy ny fiovaovan'ny toetrandro ka naharatsy ny olon-tsakorana. Zay zany dia isan'ny nampiakatra ny vidim-bokatra nanomboka ny fararano. Tetsy an-daliny nefa nanafatra vary betsaka zany isika. Zany hoe raha tokony roa hetsy taona isan'ny taona eo no mahafaran'i Madagasikara nanomboka tany amin'ny taona 10 tanoany dia tafiakatra tany amin'ny 4 hetsy taona zany tamin'ny taona 2024. Ary ny 5 hetsy taona tamin'ireo aza dia nafarana ny 9 mbola nafarana zany hoe volana Jona dia efa nanomboka nanafatra vary betsaka i Madagasikara. Nitoy ihany efa nafarana eo ary ny 5 volana voalohany tamin'ity taona ity
dia efa nioatra ny 7 alina sy 2 hetsy tonne zany ny vary voalaza fa nampidirina teto Madagasikara. Eniky ireo vary ireo daholo zany ny tsena rehetra teto Madagasikara. Eny hatrany amin'ireo faritra mpamokatra toa ny Marivoay, Mahajanga faharoa aza dia nisy vary nafarana avy an-dafy daholo zany teny amin'ny tsena. Zay no heverina fa ny azona ny vidim-bary tsy dia hidangana satria raha fiaingany tamin'ny volana Jolay 2024 dia maro ny nanomba-tombana fa mety hiakatra ambony be ny vidim-bary amin'ny tamin'ny maitsoahatra teo zany. Tsy zay moa nitranga fa ambony izy fa tsy dia nidangana ambony ny ohatran'ilay efa-jato sy arivo lazaiko teo zany. Fanampin'izay nanomboka ny volana Janoary zany noho ny atsaran'ny rotsakorana amin'ny faraparan'ny taona 2024 iny dia niakatra ny vary aloha ary tsara dia tsara zany taty amin'ny afovoantany. Zay zany no natonga ny fanomboan'ny fidinan'ny vidim-bary ny faraparan'ny volana Janoary 2024 ary amin'ny ankapobeny moa dia nanara-penitra ny rotsakorana zany ireo Madagasikara dia somary niakatra koa zany ny vokatra tany amin'ny faritra hafa ary tsy dia nisy atao hoe cyclone loatra na loza nanimba ny voakabary zany. Tombatombana hoe ianao teo tamin'ny volana Jolay 2024 ahoana kosa ny mahakasika no amin'ny 3 volana ho avy ny vidim-bary amin'ity taona ity? Ny fivoaran'ny vidim-bary moa zany dia miankina indrindrandrindra amin'ny vary tonga eny amin'ny tsena. Arakaraka ny habetsany zany ny mety hampidina na hampiakatra azy. Fantatsika fa nanafatra vary betsika teo araka ilay teneniko teo satria efa 7 alina sy 2 hetsy tonne ny nafarana 5 volana. Zany hoe efa mihoatra ny nafarana ny taona 2024 manontolo. Dia mbola misy vary zany angamba eny amin'ny tsena vary nafarana. Io koa ny vary vokatra eto an-toerana izay tsara marihina fa na tsara araka ny teneniko teo dia mbola betsaka koa ny tsy niakatra toy ny any Sofia sy ny vary jeby amin'ny faritra andrefana Madagasikara iny ary ny vary rinina izay mbola vao aketsa amin'izao fotoana izao. Mino fa ny tompony andraikitra izay tokony andraikitra ny fanangonana ny atotanao mikasika izay zany dia hiezaka hamantatra ireo vokatra ireo mba hahafahana mamaritra ny amin'izay filana ka mijery ny amin'izay vidim-bary zay. Fa raha ny hatreto aloha dia maro toerana zany ary somary midina azy any amin'ny faritra sasany ny vidim-bary eny amin'ny tsena amin'izao fotoana izao. Eny ary isaora ianao Andriamatory Ivolalabe Zaka avy ny Observatoire Turie manaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana Journal de l'économie. Isaora tompoko. Dia isaorana ihany koa isika ampijery nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Mamy fotoananao indray amin'ny heriny an'io tahaka izao. Veloma tompoko.